Problème Diego voalohany, ministre de l'énergie, Jirama, resaka jiro tena grand problème eo satria raha fa atao ny constat rehefa matetika mivory ny autorité miaraka amin'ny Jirama miaraka amin'ny Emelec le moteur anay mihitsy efa tsy mety donc zay mangataka hizahavana production hafa fa efa tsy ampy ny Emelec eky ny Jirama anay ao Diego. Manaraka zegny ministre rano, niresaka tsika teto tamin'indray mandeha hoe misy extension le atao rano Diego. Aiza ho aiza hatramin'izao mbola tsy hita. Manaraka sécurité publique tonga dia arme donc jiaby. Zay Diego iarahantsika mahefa agnisan'ny manana tombony zay am resaka fandriampialanana. Ke tiana gardena jusqu'am farany izy io. Ke zay misy problème io aloha, problème ny fiara. Satria andeha hanenjika olo ratsy ny polisy ao aminay maty andalana tomobily io. Akory no ataonay hatratra olo aby io. Dia zay mangataka mba hamena fiara farak'izay izay haingana ny mpitandro ny filaminana avy ao Diego. Manaraka zegny amin'ny industrie sady mitodika anao koa zany monsieur le premier ministre. Nisy koragna nataontsika fa elaela zay mikasika retraité secret. Nampanantena anao tamin'izay Monsieur le Premier Ministre ho vahana izy io avant fin d'année 2024. Aiza ho aiza mikasika retraité secret fa mampalahelo reo vahoakantsika aby io. Manaraka zegny amin'ny intérieur, miaraka Monsieur Premier Ministre koa isaorana fa tafapetraka ny préfet-nay Diego fa saingy ny ordre hatramin'izao mbola tsy tafaboaka. Akory no ataonay hiasa? Za zao nanano siady vita ny asa andainga efa entrepreneur tsy tafaboaka ny vola ke zay mangataka mba hikarakaraina zegny malakilaky. Manaraka zegny ny koragna no atao monsieur premier ministre am rapport natao eo rapport to hoe misy tragno or Diego fa vita mbola tsy hitaneo eo e asa tany hafa ny tenareo zay. Ohatran'ny misy zavatra eh. Na ny zavatra tiako tenenina fotsiny dia izay ny hoe le famotenan-tenan'ny mba hanao fisaratiana ny heriko eto aloha tany Majunga iny. Ino ah? Le mpianatra hoe vita fiofanana nampanantenaina omena azy fa mandohalika eo amin'ny arabe mitady ny sitrapony ilay fanjakana hoe mba ampidiro izay amin'ity asa efa niofanana ity. Dikan'izany fa tena lalina mihitsy ilay fahantrana satria tsy mpianatra sy mpianatra akory nefa efa manambady aman-janaka dia mamelona ny vady aman-janaka amin'ny alalan'ny inona ary moa izany? Raha ny zavatra isika fa hoe tsy mahay mitantana ilay mpitondra fanjakana dia misy olona mbola mana mbola manatsara an'izy foana hoe hoe mahay mitantana nefa any amin'ny zavatra tsy eritreretinao ny hanaovana ny fitantanana nefa ny tena hita hoe gaboraraka ny fitantanana ny ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny ohatran'ny hoe mampiteniteny foana anao io jiro io zao le jirama ty le hivadika société anonyme indray io raha ohatra amin'izany efa mividy atsy amin'le atsy ambadika atsy ry zalahy ihany no ao ambadika ao e fa iza moa fa tsy ihany no ao ambadika ao amin'ilay hoe mivarotra amin'ny jirama dia jirama indray mivarotra faty antoka izany hoe zareo mividy lafo a mandray vola be ao a dia mivarotra indray ny jirama mivarotra faty antoka dia hoe maty antoka ny jirama izany no dradradradraina fa le izy mihitsy izany hoe tsy mety ho tonga ao amin'ilay hoe inona ary no tena fampandrosoana tena iainan'ny fanjakana ka azahoan'ilay vahoaka tombony amin'ny fitantanana misy ataony io fa dia hiady hatrany amin'ilay hoe tombontsoam-pirenena, tombontsoan'ny isam-batan'olona ry zareo ao amin'ny antenimieram-pirenena, mpiasam-panjakana, mpandraharaham-panjakana ambony, izany ihany izany no misy eto. Dia tsy hita hoe inona izany no tena ivelomantsika atao raha izany. Ny toekarena tsisy mandeha amin'izay na vanille na jolofo na na vary tsisy mandeha amin'izay laoniny izany. Isika eto tsy mifampihinana eto fa tsy haiko hoe inona ny hevitra mety amin'izany fa somary elaela moa tsy tafiditra teto fa dia misaotra e. Ie. Eo mihitsy ange ilay izy. Za zao misy lafiny anankiroa mba tiako mba marihina anatin'ilay izy hoe miresaka nanaitra be mihitsy ary io moa ilay hoe mila fantarina hoe ny tena fototry ny problema amin'ity resaka hoe rehefa ririnina dia lasa misy delestage indray koa zany ao anatin'ilay ririnina fa ohatran'izany koa ilay izy. Dia misy misy mandeha be zao anaty tambazotra sosialy mikasika an'ilay farihy Mantasoa misy fiompiana trondro, le ahazoana an'le karazan-trondro le manana atody le lafo vidy be zany an. Amin'le tena hoe mahasambatra moa ry ndry aty izy iny a! Le hoe Zay moa le caviar. caviar moa zany le izy a! Ohatrohatran'izany. Ein, de zao, samy farihy zany Mantasoa sy Itasy, ny iray a farihy naturel voajanahary, Itasy io volcano, ny iray artificiel namboarina, Mantasoa. Samy misy fiompiana nataona privé na ao Mantasoa sy tany Itasy. Fa le tany Itasy tena tonga dia niteraka grevy sakoroka be mihitsy ary tsy maintsy noravaina tao anatin'ny farihin'i Itasy ireo karazana hoe dobodobo kely natao tao anaty farihy. Zay zany ny niafaran'ilay izy satria raha ny tena izy dia tsy azo anaovana an'izany io satria tsy hoe lasa propriété privée ny ampahany ao anaty ny farihy zany dia mijanona ho an'ny fanjakana ireny, zay mihitsy aloha ny tena izy. Dia gaga ianao zany ilay hoe misy an'ilay fanamarihana sy famoaham-baovao mikasika an'ilay atsy Mantasoa. Dia mby amin'io izany mba tokony hitondra fanazavana aloha izany izay tompon'andraikitra voakasika mivantana na anivona minisitera na ny eo anivon'ny Jirama hoe ahoana marina tokoa no mahatonga an'io raha ohatra io izany no anisan'ny antony miteraka an'ilay filazana hoe le ririnina indray koa izany dia lasa olana miteraka an'ilay tsy fahampian-drano ao anatin'ilay izy. Dia miandry fanazavana ofisialy tsika satria efa mandeha izany ny fizaramina ataontsika hoe Vaovao mandeha eny amin'ny tambazotra sosialy ary miteraka adihevitra be ary fahagagana ho an'ny olona. Ho an'izay nanana fahafahana mba nitsidika tany Mantasoa aloha dia nahita hoe tamin'izay mbola katitakatita tsisy an'ireo tao anaty rano tao. Afaka mivezivezy amin'ny lakana ianareo fa taty aoriana lasa voafetra. Voafetra ny toerana Voafetra ny toerana. Ka izay indrindra ilay izy hoe ahoana no mahatonga an'izany, tsy maintsy nisy fifanarahana atao, convention ve sa inona, Dia iza misitraka ny vola raha misy vola ao ambadik'ilay izy dia ahoana sy ahoana satria Dia io ahoana raha rano io ohatra a mba ohatra le izay madinidinika ohatranay indrindra ambany mantsy ry biririmbirika ety zany eh mba andeha matihanina hoe ao hanao ao dia ahoana? eh Mba dia hamaritra kely mètre carré maromaro ao zay e. Ndriatiana efa manao hoe non Ziozy Ndriatiana ndao sa tsisy? Salama tompoko. Allo. Manao ahoana? Salama e. Ah, miarahaba tompoko radio dia miarahaba amizay dia miarahaba technicien ao ambadika ao. Miarahaba. Mahafinaritra rangahy ny tena. Raha ny tiako holazaina dia vaovao notantarainareo tamin'ny resaka filoham-pirenena teo. Io izany tsy mba fifidianana député any amin'ny lafiny izay satria zavatra tsy manao azy firenena vita. Izany zavatra efa aty efa niainana hatramin'izay izany raha sao dia fanjakana. Izany zavatra atao amin'ny fanjakana daholo dia tena hoe dia hoe tena hoe alina resaka zany ka ohatra koa zao zany tsisy afa-tsy hevitra tokony ho raisin'ny commune amin'ny SATM dia raha fahalalako anazy za tsy mahay dia efa misy vola ampahany hoe vola be am-panjakana foibe. Dia misy volan'ny vote dia misy volan'ny commune. Sady raha olona efa anjakana foibe daholo ny vola retraretra dia raha tobiny aty amiko tsy omeny intsony le commune sy ny vote zany hoa. Alain'ny fanjakana ty miaraka aty ampony aty daholo zany. Rehefa hoe tena tokony Dia alainy mankaty aoriny eo amin'ny fanjakana misy azy io. Ary tsy hisy mitete intsony mankany amin'ny vahoaka madinika fa dia tena ataon'izy mianakavy rapadango misalobokobo hatreo izy mianakavy. Dia io ny jirama io tsy faisana vahoaka malagasy. Tsy hisy mitete mankany amin'ny jiahy intsony hoa le le mba tombontsoa kely anona fa ny zavatra efa niainan'ny vahoaka malagasy hatramin'izay raha ny aforony aminao amin'izao fotoana izao tsy iainanao intsony. Dia inona moa izany? Za foana moa ny ahy zany mba averiko isan'andro isan'andro de io mety io e, mety amin'ity vahoaka malagasy ity ary io fanjakana io zany ka fa mampalahelo fotsiny de izay tsy mifidy azy miara-mijaly amle olona le mahazo tosika fameno sy vary vary mampahazo mahabe vola zany de politika nucléaire io e. Avo loatra aloha vita fa aza fitobary dia manaraka sy mitovy vola ohatr'izay izao zava-misy eto amin'ny tanàna izao. Ohatra zany. Eh, ny zavatra misy aloha zany zao raha ny iainana hatreto a, dia tena hoe fehezin'ny executif mihitsy ny ny par- ny parlement zany e, zay zay no tena marina. Ahoana no tena mahatonga an'izay ndry dia hoe tena hoe tsisy LFR dia rava ny tsena. Ah, efa Tsisy dinihana motion de taona. censure. Tsisy motion de censure. Dia tena vita zany ny amin'iny. Dia hoe ah, efa nodinihana tao anatin'ny filankevitry ny minisitra izany dia efa tsy Tany efa aloha tsy izy hoe tsisy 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 face à face. Tonga dia samy vita Fa tsisy. rehefa mijery amina hoe firenena demokratika hoe tena manana rafitra mitovitovy amin'ny antsika io ianao zany, tena hoe raha vao zany. Olom-boafidy izany no miteny dia mipararetra ohatran'ny vero amoron'inona mihitsy ny any amin'ny executif. Hoe tena ahoana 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 aleo hilamina. Fa eto amintsika ny mifanohitra amin'izay mihitsy izany no mitranga. Hoe aa tena izany rangahy fa tena izay no ah discipline de parti dia hoe laniana hono io izany dia izay izany ilay fandehany. Hafa kely mihitsy rangahy ity izany tena raha hoe espèce izany dia Izay raha. ilay tsy nisy tao anatin'ny Andao 60 izany taona e. tsisy. Miarahaba. Fitsapana zaho mamaky ny lalan-tery Fantatro Tompo ô Ianao tsy hamela irery. Dia zavatra hitan'ity fitondram-panjakana ity indray an, tamin'ny zavatra kely indrindra tokony hiainan'ny vahoaka, izy daholo no mibahana aminazy an. Hatramin'ny hoe atao hoe atao teny tsotra izany an, dia hatramin'ny kofa taim-piraka arany an, dia an-dry zareo an, fa tsisy ho antsika Malagasy. Dia tsika Malagasy indray nefa Mifampitsiny hoe mbola zakantsika ve izao dia any ny olana. Misaotra indrindra tompoko. Dia zay nge le zavatra resahantsika io e. Hafa ilay sary mitranga ohatran'ny hoe tsy sahy miatrika olana intsony ilay fanjakana fa mitady izay fomba hoe ahoana ny hifehezana sy hampanginana ny rehetra ao anatin'ilay izy. Za zao an, misy distrika firy moa zany zay? 120 zao ny distrika eto Madagasikara. Mbola mety hiampy io. Ianao ve zao mba maheno vaovao an'izany hoe Tanambao Manampotsy izany? Mety any amin'ny amin'ny rnm mety tsy taitaika raha heno. Le hitanao am'le fandaharana le hoe ampitao dia ampitao, aha, ampitao ampitao. Dia tsy maheno mihitsy ianao hoe ohatran'ny hoe milamina be ve ny any sa hoe zay rangahy dia farafotsy be berlona ka dia miandry izay gadonany eo. Ianao ve dia mba Efa hoe maheno aloha vaovao aty anay ny loatra hoe olanay angamba. ohatra hoe any amin'ny distrikan'Ambatomainty, any Morafeno be, Mahita rano. Kandreho, ianao ve dia maheno vaovao mikasika an'izany ry ndry tiana? Mbola distrika ary izany renivohitry ny distrika fa ny any amin'ilay commune any ananona any ty efa mionona e. Ny olona any izany dia efa tena sy ny antsika atrehina fa sy azy iny. Kanefa rehefa raikitra ny fifidianana ohatra maharaka vaovao izany ny any. Inona ilay vaovao maharaka dia hoe ny eo. Ny any no tonga voalohany ny valim-pifidianana. Ny valim-pifidianana. Tonga 80% ny mpifidy, 90%. Very ariko. Ao miarahaba e. Manaona Top Radio. Manahoana e? Ee, maty tsy mitany andra ka. Eny Miresaka momba ny Jirama io nareo a. Za mpiana zanaka mpiasan'ny Jirama taloha. Fa ny problème ny Jirama io nanomboka tamin'ny 1991 tany ho any. Tokony hilamina izy io fa ny problème ny olana dia zao a. Io zao nareo miresaka an'le hoe Matasoa. I Matasio a, tena fitsangatsanganana, ary ambonin'izany i Matasio a, dia ny rano avy eo a, mankany Mandraka. Izay ange no nanaovana an'io e. Ny rano avy eo a, mankaty a, Antananarivo, via tsy azo mpaniry. Fa amin'izao fotoana izao ilay izy a, Io izany ataon'ny fanjakana an'io ilay resaka hoe inona moa esturgeon caviar io. Io nge olana nefa raha ny zavatra io e. Satria io caviar io trondro io nge omenao sakafo e. Dia ilay sakafon'ireny trondro ireny an, mivoaka tsy maintsy hivoaka io izany. Dia mivoaka any amin'ny tanimbarin'olona iny Ambatolaona rehetra rehetra iny. Dia ho potika daholo ny zavatra amin'ny olona amin'iny zavatra iny. Za zany ohatran'ny mampalahelo ahy fotsiny hoe izao ve ilay zavatra, za tsy maneho hoe Tsara ny fitondran'i Tsiranana. Tsia, fa nisy zavatra tsara tamin'ireny, ary tamin'izany tsy nisy an'izao olana ohatr'izao. Mandraka dia natao mihitsy ny hoe à point ho anan'i Atelomita. Tamin'izany moa Atelomita kelikely fa mandraka. Dia taty aoriana Misy ny andekaleka dia à point, izany hoe rehefa kely ny andekaleka dia alefa le mandraka, fa amin'izao fotoana izao a, io izany izy a anaovan'ny olona vazaha avy any andafy ireny aza moa hoe toa nisy vazaha tonga teto dia nisy sefo karazana milay mihitsy ny tonga teto, dia tsara ny caviar an'i Madagasikara fa olona ohatran'iny no mahazo an'izany e, lalana mankany Mantasoa izany aza ange zara fa vita e, izany ange tsy goudron intsony e. Tamin'ny andron'i Tsiranana izany ny goudronné miala avy eo Manjakandriana fa taty aoriana vao nisy an'io Ambatolaona io. Ny mampalahelo dia izay a, nisitraka an'izany ve le Malagasy any Matasoa? Ary zay mihitsy ny olana zay ary zay fa lasa dia faharoa manarakaraka an'izany sao dia tapaka ity fa ny te ny niafaran'ny jirama io dia ohatran'ny telma lasan'ny olona fotsiny io satria variana tsika. Ie, ka zay nge le zavatra anaovantsika fanamarihana satria zao mantsy le hoe ao ambadika le izy zany an de misaromana amle hoe ny IDE no hampandroso antsika Satria izany hoe misy vahiny mampiasa vola, mitondra vola manao an'ilay izy dia izay no hampandroso an'ilay firenena fa ny impact ilay izy ary ambadika ary satria izany hoe tsy maintsy fahanana ilay, sa ve ilay trondro hoe mamaha tena ve ilay izy ry ohatran'ny soavaly misy an'io amin'ny antibilina eh, fa ny trondro tsy maintsy fahanana ary famahanana ny trondro tsy hoe efa tena sakafo voatokana ho amin'izany. Dia hatramin'izay izany ilay hoe inona no mety fiantraikany amin'ilay fandehan'ny rano amin'ny sy any rehetra rehetra any an, mipetraka ihany izany fanontaniana izany, efa nisy fanao nanao fanadihadiana mikasika an'ilay izy hoe sa hoe IDE io e, IDE e, IDE an! dia entinao ohatran'ny hoe saromana ao anatin'izany dia rehefa tsy IDE ilay izy dia hoe ohatran'ny tady hivadika fankahalalana vazaha izy izany an! Non! Azafady. Tsisy idirana. Ohatran'ny mahatsiaro an'i Pety aho, Pety Rakotonena rehefa misy an'ny fa ny ady hevitra indray. Ah, non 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 non, tsy any. Tsisy idiran'ny fankahalana vazaha ilay izy fa mba ny tombontsoam-pirenena sy ny amin'ilay hoe zavatra mahasoa ny olona kosa aloha mba manome loha an'izany rehetra rehetra izany e. Ein, dia izany ve ilay hoe sady manitsaka izany, ohatran'izay manko izany filazan'ilay izy raha ohatra ilay ilay fiainana eny amin'ny fiarahamonina hoe sady manitsaka manao azafady. Hoe aloha andeha eo fa io nge IDE io e, IDE io, dia raha vao raha vao tsy maharesy lahatra indray zany le hoe IDE IDE na investissement direct hoe fampiasam-bola vahiny ihany no hampandroso antsika dia hoe ohatran'ny mitady fankahalana vahiny indray izany ataonareo izany a, nefa io mba mamorona asa io ohatran'izao. Eo zany tsy maintsy mametraka ambony mozana be tsy mandainga hoe inona ny miabo sy ny miiba ao anatin'ilay izy. Raha tsy izany a, manahirana. Ho raisina ny antso manaraka aloha. Miarahaba tompoko. Ah, miaraka kely anareo Gérard. Ah, miresaka an'ilay député ihany aho. Raha misy rangahy hoe tena député manambany valera manambany tena dia ireny député misy amin'izao fotoana izao. Ah, ianao ve exécutif? Ah, inona moa? Ah, député? Nofidian'ny vahoaka vato mitondra filoham-pirenena ianao. Dia minisitra teo fidian'ny vahoaka no mibaiko anao. Dia manangan-tanana ianao ary feno tahotra sy hovitra sy tena horohoro ianao. Nefa ianao député nofidian'ny vahoaka vatana. Izay nanaovako hoe raha misy izany ny andrim-panjakana toy ny député io hatramin'izay. Dia io député misy amin'izao fotoana izao io izany tena hitako hoe tena député tena tsy mahatoky valera ary manambany tena, manambany tena satria izany hoa ministre ve no mibaiko anao araka ny teninareo teo anie hoe dans l'exécutif izany anie raha vao maheno olona misy olom-bahoaka miteniteny fotsiny dia mihorohoro ary tena samy any Ratsiraka izany tena tambatambazana mihitsy izany solombavambahoaka izany. Fa amin'izao, tena fehezin'le saka sy ny lava mihitsy le solombavambahoaka ary tena tsy afaka mikoa. Feno tohatra, feno roro ary tena tsy mahatoky valera fa manambany tena tanteraka. Ny fifampahalemantenanao hoe aloam-panjakana ny karama sy ny alina dia Dia mahaliana fotsiny eo dia teneno hoe ah tsy hoy aho hoe tena tsy manambany tena sy manafika tena zany le solombavambahoaka. Aiza moa le firenentsika zany no mandeha amin'izay loatra satria olona tsy mianatra no mibaiko ny olona mianatra, ny olona tsy manam-pahaizana no mibaiko ny olona manam-pahaizana. Eto tsisy zavatra terena intsony zany eto raha vao zava-misy zao satria olona ireny manao mafana sy mangatsiaka dia tsy ataony hoe tsy raha atao. Ie. Eny ary, efa misy vonona ve? Ahoana moa izany ry Ndriatiana tokoa raha ohatra eny an-tanàna eny eny Ambatotsitononina dia ianao izany efa nahavita fanorenana fotodrafitrasa eo izany dia misy tanàna ataontsika ndeha ataontsika hoe résidence na quartier na hoe quartier résidentiel io Dia aiza ny fitsirihana natao dia hoe misy harena an-kibon'ny tany eo ambany eo. Efa voafaritra zany ilay izy hoe misy Dia ny karokaroa fanjakana zany. ny ao ambaniny. Hoe eo Ambatotsitonony io tompoko a dia nahazo fahazoan-dalana hanao fitsirihana sy fitrandrahana eo ny orinasan'ny Toky. Toky amin'io zany vazaha a. Fa ndeha atao Toky tsy le TOKY zany ilay izy fa. Toky efa T deux O sy tsy haiko le anarany de hoe ah tsy gasy io fa vazaha io. De ahoana moa zany ny fandehany? Hiala moramora ve le eo am'le quartier résidentiel sa hoe ahoana zany eo Ambotsy Andeha kay. eo Ambatotsitononina? Ndao aloha raisina ity antsika dia tsika avy eo. Fa raha any an-tanàna aloha tonga de hoe miala tsy hisindra fo a. Allô? Eny tompoko. Miarahaba tompoko ô. Manao ahoana e? Salama e. Ea, miarahaba tompoko radio. Ah, ty mba misy kely fanontaniana saiky mba mba tiako hanontaniana ho an'ny vahoaka malagasy e. Allô? Gasy mazava tsara ary ah. Maheno ve? Eny ary tompoko. Ah, ty mba misy fanontaniana kely saika mba ataoko amin'ny vahoaka malagasy hoa hoe mahazo fahaleovantena marina ve ny vahoaka malagasy sa fomba ihany le fananganan-tsaina? Misaotra tompoko. Ianao kosa aloha zany dia fantsiaram-para-atoka mihitsy zany satria mety ho gaga zao io olona io hoe ahoana ny ity le hoe tsaitsaikana fananganan-tsaina ity. Raha ny tena izy mantsy an, ny firenena anankiray dia ny sainam-pirenena. Iny no famantarana Ny teny, voalohany. ny tany, dia ny tafika zany, zany zany ny samy mandrafitra an'le izy. Madagasikara dia tokana aman-tany. Dia izao zany zao le sainam-pirenena io ry Ndriatiana dia lasa ohatran'ny hoe politique izany le hananganana sy tsy hananganana an'le izy anie e! Dia sasa zao hoe andao hanangan-tsaina e! Ny azy ny ataony tonga aloha fotsifotsy be ny tokontany le zavatra hatsangany eo. Inona indray re ity zavatra ity? Ny saina fotsy mariky ny faharesena. Dia tsy haiko intsony e! Ato anatin'izao vanim-potoana mialohan'ny Ankalazana ny fetim-pirenena izao daholo nge zany no mitranga e, miarahaba Sao tompoko. mba ataony fotsy aloha dia avy eo asiany mena dia asiany Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Salama e. Miarahaba tompoko. Salama e. Miarahaba antsika e. Ah, ho valiako avy hatrany le fanontanian'le namana rahalahy teo e. Za zao tsy manangan-tsaina satria mahatsapa hoe tsy mahaleo tena. Tsy mahaleo tena ny vahoaka malagasy. Fehezin'ny fehezin'ny olona izay ataoko hoe mbola manjanaka ankolaka ihany na dia efa hita hoe mivantana aza. Izay fotsiny ny valin'iny. Tsy tsy mahaleo tena isika malagasy e. Aleo tsy mihatsara velatsihy. Faharoa manaraka izany mikasika ny Jirama. Fanontaniana ho an'ny Andriamatoa Préfet ity. Maninona moa no asainao mivoaka ny faritra Antananarivo no ny olona eto an-drenivohitra no haneho ny hevitra? Eto Antananarivo tsy tapaka ny jiro, eny e, tsy Antananarivo irery fa erak'i Madagasikara. Fa raha haneho hevitra ilay olona, sanatria akory hoe hanakorontana. Ny heviny mihitsy ny Monsieur le Préfet no avoakany.